Miarabanao manaraka hatrany ny fahitalavitry ny kolo tonga sondray tao anatin'ny fandarana Ankitsimpo amin'ity zoma fa 20 ny volana Septembre ity ho any androany dia ny resaka miodidina ny fifidianana sy ny filatsahako vidiana ary ny fitatanandraraka be no resana tao anatin'ny ajevitra izay nanasana ny pasteur Mayol Christian Dieudonné candidat ho filoham-pirenena avy amin'ny antoko Gideona fandresena ny fantrana eto Madagasikara. Miaraba tompoko. Miaraba jour de miarabatsika koa ato atokatrano ato amin'ity zoma ariva efa alinalina ty eto ambony fandrina no mijery télévision eto ambony salon mipetraka amin'ny seza salon miarabatsika rehetra na tonton tantine ny ankizy rehetra. Vahiny faharoa ny androany koa Andriamatora Marsona Franck mpamakafaka ara-politika ary filohana kabinetra misahana misehatra amin'ny relation publique ihany koa. Miaraba tompoko. Miarabandao bejour ary miarabany mpijery fahitalavitry Kolo TV ary miaraba koa ny vahoaka malagasy sady am'izao arivo zao miaraka misalamina rahala eto amin'ity fandarana ity. Izay ihany koa no ela mialohan'ny tena hijirantsika ao anatin'ny ajevitra dia anaraka na fanadihadiana iray avy hatrany isika. Tsy misy antony tokony hanovana lalam-panorenana amin'izao fotoana izao ny antoko malagasy miara-miainga satria mazava ny nambaran'ny seny fa vonona amin'ny fikarakarana sy fanatotosana fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024 ity vao mera amin'ny karakara amin'ny fifidianana ity. Tsy hita izay tokony fanovana lalam-panorenana androany raha ny teny nataon'ny Premier Ministre reny dia ny hoe mikasika ny mibetsaka ny teny mikasika ny fialana hoe le fialana 70 andro iny dia na le Premier Ministre tsy mahay mamaky teny na izy manao mpitolo araka le mahazatra azy iny fotsiny araka ny fanontaniana nataonao teo. Fa androany tsisy mihitsy ny sakana araka ireny fanambarana nataon'ny seny ireny tsy avy-tany ny fifidianana ary lalam-panorenana mazava rehefa atao zany ny fifidianana dia tokony misolo ny filoha. Raha resaka 70 andro zany tsisy olana hatreto mbola tsy nahay moseny aloha zay teny hoe tsy ho hitan-jareo ny mikarakara fifidianana ao anatin'ny fotoana napetraka ny lalam-panorenana. Ka iny nefa zany ny olana bedavin'ny fitondram-panjakana ao anatiny eo hoe tsy voakarakara ve ny fifidianana ma ao anatin'izay fotoana namain'ny seny izay tsy mbola nahay moseny aloha zay hatreto mikasika an'io na indray mandeha raha teny hoe tsy voakarakara ny fifidianana io anatin'ilay fotoana namain'ny lalam-panorenana fa ny mahagaga fotsiny dia ny Premier Ministre sy ny fanjakana no mahita hoe tsy voakarakara fa ngabo zareo lasa mikarakara fifidianana indray. Be da be ny resaka fanakatsiana n'le hoe ratsy ny lalam-panorenana tokony hovaina ka raha ratsy ary mety tsy hovaina hatramin'izay. Izay ny mpitondra ihany koa ankehitriny hoy ny antoko MMM ankoatra ilay tsy maintsy fametraha-pialan'ny filoham-pirenena perinasa maniry candidat voalaza ny lalam-panorenana fa lesoka ny fanendrena izay ho Premier Ministre. Ny tsy fananany mpitondra ankehitriny olom-boafidy no olana. Noho izany tapitra amin'ny 25 janoary taona 2024 ny fiam-potoana fiatsan'ny filoham-pirenena ankehitriny ho ihany ny antoko MMM. Ny mahavariana dia ny hoe fanendrena Premier Ministre ny olana. Ny olana le tsy fanendrena Premier Ministre fa tsy fananany le mpitondra olom-boafidy ny natonga ny olana. Fa raha najaina ny lalàna arak'izay voalaza tao anatin'ny tao dia tokony tsisy ny olana. Fa ny fifidianana olona sy ny tsy fananana olona fa ny fifidianana fahatongavana tampotampoka teo amin'ny fitondrana no miteraka olana dia lasa lalam-panorenana ny ratsy nefa ianao tonga tampoka teo. So dia mba hainao raha ny ratsy fa ilay lalam-panorenana ny mety mbola tsisy nametraka an'izay fanontaniana izay angambany. Aminay kosa aloha raha olona ifantaona izany vao mahita misy zavatra tsy mety amin'ny lalam-panorenana dia tsara izy tsy manohy intsony satria mbola asa ilay fikotona indray izy vao hita zavatra hafa manaraka. Ny anay ny fantatray dia tapitra amin'ny 20 ny volana janoary sy 2024 ny fitoam-piasana filoham-pirenena ankehitriny. Mazava ho azy zany fa raha tsisy fifidianana ka tsisy loha vaovao aorianan'izay zany hoe ny 20 janoary 2024 dia tsy manaiky anazy ho filoham-pirenena ntsony izay eto Malagasy miara-miainga ary mino ary miantso mivoaka malagasy tsy anaiky anazy ho filoham-pirenena ntsony ireny fotoana io.
nanamafy mantoko mpanohatra azy ny malagasy miara-miainga nandritro valandresaka ho ampanao gazety io. Namaly ihany koa ny nambaran'ny filoham-pirenena tany Berorona nanao hoe asevy manao zavatra toy ny mpitondra ireo mpanohitra ireo ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga. Nambaran'ny ty antoko ty ihany koa fa tokony hatsahatra amin'ny alalan'ny fifidianana ho avy izao io fitondrana tsy manara-dalàna io. Tena marina angamba ny vatadidiko tena nyteneniny dia hoe masevy manao tononataona keo ireo mpanohatra keo. Melary eo anaovanay azy. Ianao ke zao mitondra, ianao dia matofolono mitondra no any dia hitanefa tsy mahavoa ianao. Raha tianao anao raha tianao hifaninana aminao zay melanao anaovanay azy. Firy tamin'ireo mpitarika ny aso vemin'ireo nefa nilatsaka filoham-pokotany. Ka afaka miteny fa izy ny tena mahay azy nanao zavatra tamin'ity fireneny ity ary mahavita zavatra. Zay atao malagasy miara-miainga, hitanareo amin'ny asa ataonay tsy miandry eo amin'ny fitondranako zay dia efa manao zavatra ho an'ny fiarahamonina. Reo ne nahazo fahefana zay vahodin'ny kropadropaka teo. Io fanjakana tsy mpanara-dalàna io dia mila hatsahatra ary ho hatsahatritsika zany ao anatin'ny fifidianana madio sy mangarara manomboka amin'ny heritaona. Mila manaimaitra daholo tsika rehetrarehetra tsika ihany nametraka an'io teo. Ataoko hoe tsika na dia tsy mifidy ary zay satria nivoaka ny nametraka azy teo dia tsika koa zany tokony mandray andraikitra amin'ny fanasorana azy eo amin'ny alalan'ny fifidianana. Manoloana ny fomba nanendreny ireo mpikambana ao anivon'ny filakevitry ny fampihavana-pirenena dia nazava ny fanambarana antoko malagasy miara-miainga io tolakandro io fa ireo nandray anjara mivantana tamin'ny krizy politika 2021 sy 2022 izay notendren'ireo mpikambana ao anatin'ny filakevitra io ve dia azo overina ve fa afaka ampiavana. Ao anatin'izay hodidin'ny resaka fifidianana izay dia isan'ny nanaitra ny fitandrinesana ny filatsaham-kofidiany Pasteur Mayolla amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024 iverenantsika kely aloha ny tantara tao amin'ny taona 2024 ahoana ny fanazavana ny reny hoe faminaniana tsy tanteraka ireny. Reny moa efa nazavako ihany izy ireny zany ny amin'ilay hoe 2013 le faminaniana zany le foto-kevitra le faminaniana tsy diso fa ny kajinay tamin'ilay faminaniana no diso. Le kajinay na diso anay tamin'ilay kajy zany dia tsotra kely le izy hoe rehefa tafapetraka amin'ny toerana zany i filora valomanana arak'ilay faminaniana nomena zany ka niala ny filoratsiraka dia misy raha mandrika 2003 dia manisana reo 10 taona. Fa rehefa afaka 10 taona dia ianao no filoham-pirenena fa mbola izy mpitondra roa aorinan'ny filora valomanana ka ny fotoana ialan'ny filora valomanana eo dia mbola raha mandrika. Ka raha 2002 zany ny filora valomanana no nanao ny investiture ny voalohany dia 7 taona zany tapitra 2009 fa mbola misy mpitondra roa izy aorinan'io filora valomanana io dia tonga ny 2009 niboaka ny raha mandrika mbola tanteraka araka ny foto-keviny ihany zany le faminaniana. Fa rehefa niditra le fitondràna teteza mita 2010 dia teo amin'izay zay nanomboka ny verina nanao jeritodika n'ilay faminaniana ho anatsara moa le fiperaky n'ilay faminaniana dia rehefa nijerevana ilay faminaniana dia hoe 2003 manisa 10 taona ianareo fa rehefa afaka 10 taona dia ianareo no mitondra. Dia rehefa nijerevanay zany na discompte anay dia le hoe rehefa afaka 10 taona izay nanao hoe 2003 plus 10 fa nefa le faminaniana hoe après 10 ans dia nanaporofonay an'le izy hoe tsy mbola 2013 zany tsy kofidiana zay tamin'ny 2013 fa nanoana n'izao firenena misy amin'izao fotoana izao satria tsy mbola izay mihitsy izy na dia nianjera 2013 aza le faminaniana. Fa raha za zany raha olona hoe te hitondra fanjakana na hoe seza sy toerana ny ilaiko dia nanao 2013 lany raha nanao 2013 fa tsy mbola izay le satria tsy mbola izay le mpitondra faharoa dia nanoana candidat zay dia ity zany raha le faminaniana zany zao ity le mpitondra faharoa amin'izao fotoana zao araka le faminaniana dia aorinan'io fitondrana io izy le faminaniana no ianao indray no irana hamonjy ty firenena malagasy ity. Dia zay zany nampatonga n'le hoe filatsana kofidiana satria betabe zany ny olona no mitaraina sy miantso vonjy hoe vonjeo le firenena fa mba mandraisy andraikitra ianareo mpitondra fivavahana fa aza dia avela loatra amin'ny mpanao politika ty firenentsika ty fa mitaraina mahantra mijaly ny vahoaka zany. Dia zay no nahatonga n'le filatsana kofidiana zany amin'izao fotoana zao satria efa ao anatin'le faminaniana mihitsy tsika zay amin'izao zay ny tsy natanteraka n'le 2013 zany. 2018 ty
de zay matro le faminaniana de manaraka fotsiny zay fa iny an'andriamanitra iny fa tsy zano anao zay anatanteraka an'izany faminaniana zany fa an'andriamanitra zany. Manakambara mikasika an'izay resaka faminaniana amin'ny maha-filoham-pirenena zay hoe Andriamatora Marson. Tetambarina moa zany de pasteur Mayol moa zany mpitondra fivavahana ary jaune manao politika koa raha zany azo fa azadino fa teto Madagasikara nisy fandraisana andraikitra ny fiangonana ary hitatsika zany tamin'ny alohan'ny 2010 tamin'ny raisiny ny FFKM antalana no hoe ahoana nanovana fitondran'ny Didier Ratsiraka tamin'ny 2025 nisy congrès ny FFKM tany Antsirabe dia nandeha tsikelikely raha ataontsika hoe antanan-tohatra iran'ny Madagasikara izay nandraisan'ny fiangonana na ny protestant na ny katolika izay membre ny FFKM aby dia hitanareo fa ny afara tamin'ny ataontsika hoe concertation nationale ny FFKM tamin'ny 2019 fiangonana no tamin'izany no larana dia naharany mpanao politika dia zay ngamba toko hoe soavaly mpanao politika le tamin'ireny dia lasa ataontsika hoe reny raika 2019 dia nisy reny ataontsika hoe événement any Madagasikara zay tiako lazaina amin'izany dia zao tsy hoe faminaniana marina zany sambahana ny finoana io ary mety ho zay ny analyse pasteur Mayol amin'ilay ahoana fahitana raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao fa sy zany dia mahita fa candidat hanafitra ny firenena ity zany hoe miara-mahita zany amin'ny mpanao politika miara-mahita amin'ny rehetrarehetra na société civile na ny vahoaka malagasy aza fa mijaly le olo tsisy raha mandeha amin'izay laony intsony eto Madagasikara ka mitsangana zany ny mitondra fivavahana amin'izao fotoana izao hoe mandray andraikitra zany koa tsy hanamelona azy hoe fangaro io ny fivavahana sy politika tia fa za kosa dia fandraisana andraikitra zay ataony zany zay fa za tsy manakambara hoe jugement amin'ilay hoe ahoana le faminaniana zao na zao fa fandraisana andraikitra amiko fahitako hoe filatsahana filohan'ny repoblika. Voaresaky pasteur Mayol teo ny hoe nanohana ny fitondrana ianareo zany hoe tsara ny fifandraisana tamin'ny fitondrana ankehitriny nisy ny fanambarana nataonao iny manahoana izay fifandraisan'izay amin'izao fotoana izao. Raha le fifandraisana aloha zany amin'izao fotoana zao tsy dia misy fifandraisana intsony zany zay taorianany fanambarana nataoko iny satria ny fanambarana nataoko iny dia tsisy nanapohana iny mihitsy ny rehetrarehetra ary ny zava-misy koa moa zany dia araka ny tenin'ny ray aman-dreny Frank Marson tao hoe ataon'ny mpanao politika fitaovana le fiangonana ankehitriny zany sy zay efa nisy hatramin'izay dia za zany mahita hoe tsy mety intsony raha hoe mbola ho atao fitaovana politika izay fa aloha mihitsy ny fiangonana no andray andraikitra dia efa tonga le antson'Andriamanitra tamiko hoe ambarao amin'izay fa tonga ny fotoana izay ny noko ny feon'ny vahoaka malagasy ny fitarainany amin'ny fahoriany sy ny fantrany anjadiny tsy fandriam-pahalemana sy ny kolokolo isan-karazany ka dia tonga ny fotoana izay nandrako anao dia andehana ka ny resaka eniko tamin'ny olona no alalako hoe zao ny fiatraikany tany amin'ny mpitondra fanjakana fa tsy fantatro nefa zay mety famarinana fa ny olona fotsiny miresaka amin'izay mitandremy ianao pasteur fa misy tady kitikitika ifofony hainao mitandremy ianao fa ho avy ny tsy fantatro zay famarinana fa feo alefa ty amiko le izy mety ho avy ny fisika any aminareo ho avy ny zao alefa ny bianco alefa ny samifine anafika anareo iataky dia zany tsy fantatro zay famarinana le izy fa resaka alefan'ny olona tsy haiko fampitahorana koa ve le izy sa tiana olazaina hoe mijanona ianao amin'io fa ahita raha amin'io raha mirotsaka eo ianao zany efa ny tsy olombelona na firenena vahiny na niraka hoe mirotsa fa baiko n'Andriamanitra ny ana dia za tsy dia manana ia amin'izany fa matoky an'Andriamanitra ary mino koa fa raha fanjakana atao hoe mbola mieritreritra ny anafitra firenena tsy hanao an'izany zavatra zany angamba fa dia resaka eno ohatra ny hoe ampitahorana fotsiny angamba le izy ny fandraisako azy zany hatramin'izao aloha. Manahoana ny fandraisan'ny Andriamatora Marson an'izay hoe rehefa tsy namana ve dia fahavalo raha ny tontolo politika eto Madagasikara? Raha amin'izao fotoana izao aloha dia marina zay
Sady hoe rehefa hitany mpitondra fa mandelikely lasy ianao a dia atao dolo zao resaka raha matahora zao ary kitenen'ny pastera teo hoe alaina ny fisika, alaina ny sampifinina, alaina dolo zao dossier ady badibadika any dia apetraka hoe ty olo ty da nanao zao kanefa zay zavatra zay a tsy mahatsara fihavana samy malagasy satria aleony olona hiteny marina, aleony olona hoe manao zay ataoko hoe aplaza ampitondra hoe zao ke zavatra tsy mety ataonareo hoe tsisy ge zay tsy mahalala fa am'izao fotoana zao tsy mandeha mihitsy ny raha raha-pirenentsika ary le olona dia miahiahy isan'andro hoe ahoana ny voahana amin'ity fahantrany ity, ahoana ny voahana amin'ity insécurité ty, ahoana ny isan'andro ianao na insécurité any ambanivohitra na eto ambonivohitra ny accident eny an-dalambe dia zao indray mbola insécurité sanitaire indray zay misy peste dia tsy mamisy hoe atao amin'ny fanjakana mandray andraikitra zao zao raha le peste zao resahana dia ny mandray andraikitra voalohany dia fiangonana katolika no sy fiangonana hoe ahoana ny amonjena an'le malagasy tsy mamisy hoe cordon sanitaire akory amin'le hoe le peste ao izy raha vao atao masina dia avy eto Antananarivo ny tonga satria avy any akaso be le olona dia mitaingina taxi-brosy dia ataontsika hoe miahaka amin'le mpandeha taxi-brosy dia tsisy mijery tsisy hoe filazana hoe ahoana zany a ny amingorana an'le ataontsika hoe le aretina zay no mahatonga ny milaza hoe le vahoaka zany a miahiahy lava ary ny zavatra hoaiza izy ny afarany any amin'ny fivavahana izy mandeha any izy no atao hoe refuge no frantsay sy hoe amin'ny teny frantsay moa zany refuge hoe ahoana moa zany hita moa zany ny farany dia hoe miankina amin'ny Andriamanitra sisa no hiainako eto tany zay no hitako hoe amin'izao fotoana zao ary zay foana nisy tety hoe mahatonga an'le fiangonana miteny pasteur Maelo moa izy miteny koa izy fiangonany évêque miteny ny FFKM luterana tsisy zay ty milobavo hoe tsy mety ge zao ataonareo zao ny mpitondra jereo le vahoakanao fa azafaly fotsinao hoe mitanisa vola na azy vola zao tsika vainy vela mitanisa hoe zao zavabitako dia nefany a lozanao any mpilipitra le filoa no miteny hoe azam-bedina ny samy kristianina nefany izy tenany no atao hoe tompona andraikitra voalohany a amin'ny fitantana fireneny ho avy any amin'izay firesahana ny laïcité de l'état sy ny resaka politika sy ny fivavahana zay sika aveo fa nanangana ny antoko politika GFFM ianareo a tao anatin'ny firy-taona zay a efa nisedra fifidianana ave io antoko politika io a inona ny antony tsy mbola nisedrana fifidianana raha ohatra ka tsy le izy zany ny saika hoe ny fomba mahazatra teto amin'ny firenena moa zany dia hoe rehefa tonga amin'ny fitondrana foana le mpitondra zay vao manangana ny antokony amin'izao hatramin'izay zany zay foana e ohatrataontsika hoe tonga tao ny filoha tsiranana dia zay izy vao nanangana ny antoko PSD tonga koa ny filoha ratsiraka zay izy vao nanangana ny arema dia tonga koa ny filoha zafy any zao nefa nanana antoko zao raha tamin'ny ro le filoha nyfandimby teo a fa tonga koa ny filoha ravalomanana zay vao nanangana ny tim tonga koa ny filoha ny tetezamita zay vao nanangana ny TGV dia ny fitondrana am'izao moa zany nanangana ny ASVM fa izahay kosa zany a satria fa teo le faminaniana dia efa nametraka ny lisy tany amin'ny taona 2024 dia efa nanangana ny antoko Gideona fandraisana ny fantrana izay satria efa hatrany zany no efa ren'Andriamanitra le fahoriany malagasy amin'le fahoriany sy ny fijaliana ka raha nangana ny toko politika koa zany a amin'ny mahapasteur anazy dia tsy maintsy niainga tamin'izay soratra masina zay hoe Gideona ino moa ny asan'ny Gideona tao amin'ny baiboly io zany ny mpitarika anankiray a mpaminany anankiray izay natsoan'Andriamanitra hamonjy ny Israely tamin'ny fahoriana dia Gideona io no nampiasainy hanala ny zanak'Israely tamin'ny fantrana sy ny fanangejana sy ny fanandevozana nataon'ireo firenena hafa teo efa nisedra fifidianana dia ny fifidianana zany nanao zay tamin'ny fifidianana député reny dia nahazo député anankiray ary manana izay a mera maromaro ihany koa amin'ny commune
eto Madagasikara zany na dia le fifidianana commune farany tao zany dia efa misy ny antoko GVFM manana be ny tanàna zany. Raha oharina amin'ny hoe ireo anarana antoko politika izay tsy ataontsika hoe lehibe fa isan'ny matanjaka amin'izao fotoana izao aiza ho aiza ny fatokiana Andriamatora Marisona izay hoe antoko politika nipoitra avao atao amin'ny antoko mpivavahana zany. Raha miresaky zany ireo antoko mpivavahana teny aloha tany dia efa nisy hoe parti démocrate chrétien de Madagascar nisy zany ataontsika hoe parti slameur taty aorina kely nisy koa fa tsy dia hoe na envergure ko jamais zavatra tadaviny olona ke dia izao hoe na antoko mpivavahana izy na tsy antoko mpivavahana fa hoe inona zany ny vision eten'le antoko amin'ny mandamanaraka hoe amoaka ty Madagasikara ty ao anatin'ny fangirifirina mary zay ngezabe mihitsy ho an'ny vahoaka malagasy hitondra koa hoe démocratie le fisin'le antoko fivavahana koa zay koa zavatra ray fanontaniana lehibe mipetraka hoe ary manaiky ve ireo antoko hafa zay tsy mitovy finoana aminy ohatrany hoe parti islamika ataontsika koa ireo zay ataontsika hoe parti laïque azy hoe le fombafomba ve no ety nitondra ny tasy fanjakana sa hoe mitovy any antoko rehetra ihany dia somatsy nataorany olona pasteur Bayolina dia ny hoe anaotrany Iran fitondrany ayatollah dia misy hoe gardien de la révolution pastara ohatran'izany sao dia lasa intégrisme le resaka politika raha pitsy afaka pitso be da be ndray la interdit ohatrany ataon'ny islamo any Algérie parti islamique any Arabie Saoudite any frères musulmans dia zavatra ray zany lehibe mba hoe eo an'ny malagasy hoe ny antoko le mpivavahana ve vonona hiary salama vahoaka malagasy ary ahana programme mazava tsara ho an'ny malagasy ray manontolo zay no zavatra avelako amaly an'izay fanontaniana izay ianao fa ampiarahana amin'izay ihany koa hoe ohatrohatra ny ahoana ny fandraisanao an'izany hoe ny conception anao an'izany hoe andraikitra mahafiloam-pirenena zany sy ny amin'ny hoe andrasan'ny vahoaka amin'izany sasan'angy samihafa raha teo fiangonana sy ny politika. Zora be da be amin'ny fanontaniana napetraky ny ray aman-dren'ny Franck Marisona nataony amin'ny hoe raha ianao moa zany no amin'ny fitondrana dia karazana politika manahoana lalam-panorenana tahaka ny ahoana no apetraka ao autocratie sa théocratie sa iny tiako marena zany voalohany indrindra dia ity hoe raha mahapastera anazy zao ohatra ka hanao lalam-panorenana raha tonga amin'ny fitondrana dia ho amboariko arak'izay mapety any ataheko arak'izay mapety any mahapastera anazy lalam-panorenana dia théocratie no mifanaraka amin'izay mahafiangonana sy mahapastera anazy zay fa za mahita nefany tsy mbola zakatsika vahoaka malagasy raha izany no atao fa ny zavatra efa hitako hoe takiny vahoaka malagasy amin'izao fotoana zao dia ny fanovana ka le ty lalam-panorenana état unitaire ty zany efa nampiasaintsika mandritra ny fito amby dimapolo taona fa tena tsy nampandroso antsika mihitsy le izy dia ny any mandresiresy lahatra zany amin'izao fotoana zao raha tena hanova atsika dia lalàna fédéral ity indray hitako hoe mety hisy tombony kokoa eto amin'ny firenentsika raha io no ampiarina satria hita mihitsy ny fahorin'ilay malagasy amin'ilay fanjakana tokana zany fa efana miangy avy aty ambony dia tsy afaka mihetsika mihitsy ny vahoaka sy ny faritra ny toerana misy azy fa tsy maintsy mipaiko avy aty ambony foana no arahana izany ary manaraka an'izay koa dia mbola sahirana koa na dia ny be antitra ary aka ny pension na ny fanapaha-kevitra mikasika an'izany dia tsy maintsy miaingy aty amin'ny foibe foana dia na ny resaka rafitra ny fanjakana sy ny raha-raha-mpanjakana rehetra dia tara ka za raha tonga amin'ny fanjakana dia ny vahoaka no ataoko manome ny safidiny fa tsy ho ataoko lalam-panorenana ray no isafidianana eo satria mety be da be koa ny tsy hitovy hevitra amiko amin'izay fa dia zao hoe asivy lalam-panorenana ao état unitaire asivy lalam-panorenana ao régime parlementaire na autocratie na théocratie na fédéral
fa raha manindrinindry ny saiko hitako hoe metimety kokoa raha anova zany a dia ny lalàna fédéral io ndray ka zay olona rehetrarehetra manana ny faiza manao entina mandrafitra an'izay lalam-panorenana zay mazava ho azy a dia iantsoro olona reo a satria amapastera tsy manampahaizana momba ny droit constitutionnel ny tena koa dia kanefany a za mahita hoe misy malagasy manana aiza manao entina manatanteraka an'izay dia zay no hitako ao atao zany raha ohatra hoe tonga amin'ny fitondrana any avo hiera amin'ny vahoaka hoe anova lalam-panorenana raha mety amintsika na tsy mety amintsika. Mampamakafaka politika anao ahoana makasika an'izay ny fampiarana lalam-panorenana izay ny eto ara-bilaza amin'izao. Izany moa zany dia miala tsiny raha miteny an'izay fa isika zany isaky iova filoham-pirenena dia manova lalam-panorenana. Lasa ohatrany tsy matotra intsony le ataontsika hoe fitatahana amin'izay satria hitanao tsara fa raha ny États-Unis ary constitution fa tamin'ny andro ny Lincoln dia izao zany tsika hoe raha ohatra zany hoe misy filoha vaovao indray dia voatery anaova lalam-panorenana. Ataoko angamba fa zavatra ray lehibe araka ny tenen'ny pasteur teo hoe le état unitaire izy tsy mampety antsika zavatra efa nisy eteto nanakaikikaiky ny fédéralisme tamin'ny troisième république le hoe province autonome dia efa hoe mena fahefana le nisy loi organique mivoaka tamin'izay hoe mena fahefana ny faritra zakatena dia tonga moa 2001 2002 tamin'ny voalohany moa izy io fantatso tsara manko le olana satria isan'ny tondrany faritalinan-talinarivo tamin'izay nondray hoe ampiaro amin'izay le lalam-panorenana dia le ministre tamin'ny araka tamin'ny indriamatody deratsiraka ihany tamin'ny voalohany no tsy nanaiky hoe ampiarina satria very le fahefana teny-pelantanana fa nonzay velona le korotana tamin'ny 2001 2002 zay vao hoe alefaso any amin'ny province autonome adolo any amin'ny gouverneur adolo ny fahefana rehetra hitandrovana ny ataontsika hoe filaminana fandriam-pahalemana etsetera tonga moa ndre matora valomana dia tena ravany mihitsy le faritra amin'ny zakatena solomy PDS dia tsika amin'izao fotoana izao dia hoe mbola misy filazana ary hoe amin'le lalam-panorenana ty hoe ahoana momba collectivité décentralisée hatramin'izao ketsika mbola tsy misy fifidianana ataontsika hoe chef de région fifidiano iaho hoe le chef de province na any fokotany azy tokony hoe vao vita ny communal dia telopolo andro théorie dia misy fifidianana lehibe fokotany fa miasakazaka zay tsika aloha zao hoe ovay le andininy lalam-panorenana zao zay ataoko angamba fa arky article 161 amin'ny lalam-panorenana hoe tsy jugé impérieuse ou nécessité impérieuse le lalam-panorenana fa ataontsika hoe amin'ny teny frantsay hoe manœuvre de diversion zay mba ampitombo mandat hipetrahany filoha herinjanary mampiady ho atao io. Herintaona ty alohan'ny fifidianana amin'ny taona 2024 manao an'izay serasera mivoy an'izay fanovana lalam-panorenana izay tokoa ny anivon'ny fitondrana ilaina ve izay fanovana lalam-panorenana izay na ampahany na manontolo. Ny teny ray aman-dreny Franck Ramarson tony amin'ny hoe tahaka ny any Amerikanina zao ny lalam-panorenana na ny frantsay mahalana vao mba kitihana le lalam-panorenana dia raha hoe raha tonga amin'ny fitondrana zany dia isaky misy mpitondra vaovao dia amboarina foana le lalam-panorenana. Za zany tena tsy apetrako mazava tsara mihitsy hoe io lalam-panorenana misy amintsika io nefa eo fa za raha hanova lalam-panorenana dia tsy baiko avy aty amiko no atao fa ho antanina ny vahoaka hoe mety aminareo ve io lalam-panorenana efa misy amintsika io fa raha mety aminareo io ka ekenareo io ihany dia io ihany zany nitondrako ny firenena raha tonga eo ah fa raha za manokana zany tsy andray fanapahakevitra hoe tsy mety ny ano atao ary zay nahatonga iteny hoe asiana lalam-panorenana maro samihafa hoe safidianan'ny olona ka raha ozy izy ny olona hoe état unitaire ihany no mety anay dia iny ny lanina amin'ny alalan'ny référendum atao référendum partiel mahita ampalakilaky azy hoe samy manao daholo any amin'ny région na any amin'ny district hoe mety aminareo ve anovana lalam-panorenana sa tsy mety fa raha lanin'ny vahoaka le izy hoe tsy hovana
dia io ihany anie zany tsy maintsy iainako dia io no ampiariko ary le lalam-pandroena raha fa ampiariny tena mpitondra dia tsy hitako zay tokony hanikitikitiany an'io lalam-pandroenana io fa ny olana amin'le lalam-pandroenana misy mako le mpitondra eo teo aloha fa nametraka an'io lalam-pandroenana io a dia efa nasiany karazany hoe balizy ary faniny eo ka raha tsy zahatsonony eo a fa olona hafa dia ho sahirana izy amin'ny tiandininy anankiray ity ohatra ndraisitsika le ndraisana teo hoe tsy maintsy mametra-pialana 2 volana alohan'ny fotoana ny filoham-pirenena perinasa rehefa mandeha ny fifidianana dia efa napetraky le mpitondra teo aloha zany io anatin'le article nefany a nasiany ihany keo anatiny ao hoe raha sendra itsika ihany no tafapetraka eo a dia asivy ihany azovana ihany nefany io raha misy antony ilana azy hoy le lalam-pandroenana atsika zany dia za aloha zany mahita amin'izao fotoana zao a tsy tokony isikitiana mihitsy ny lalam-pandroenana raha tsy vita ny fifidianana aloha raha ohatra ka hoe ikitika an'io lalam-pandroenana io ihany zany a ny fanjakana ary ny eritreretin'ny olona zany sy hoe okitian'ny fanjakana aminazy io mako dia le hoe efa nytenen'ny premier ministre iny hoe tsy maintsy jerevana kely a io le mikasika an'le filoham-pirenena hoe 2 volana alohan'ny elany tsy maintsy mametra-pialana izy satria hoe tsisy an'izany ny any amin'ny firenena lehibe sy ny firenena matanjaka any fa ny antony nanaovana an'io nefa ny fahitako azy dia ity mba hitovizan'ny lenta eo amin'ny candidat tsiraray avy dia hoe ny candidat rehetrarehetra zany tsisy eo amin'ny fitondrana fa ivelan'ny fitondrana daholo dia mba mitovy lesence amin'izay fotoana zay a fa tsy hoe akory ny hoe nefa nisy hatramin'izay ny eo amin'ny fitondrana foana no tsy maintsy mahazo laka mahazo fahefana ary mampatonga ny candidat ataotra dia satria ny candidat mpanjakana le efa mitondra fanjakana hatramin'izay nisy a amariny ray aman-dren'ny Franck Ramarson itsika mianadara diso ny telo fa tsy mbola nisy fifidianana nadio teto na mazava fa alabato foana no zavatra nisy teto satria manana fahefana anao an'izay le mpitondra fanjakana eo atoerana izany dia raha misy an'izay 2 volana izay a dia mety hitovy lesence dia za zao raha filoham-pirenena tsy hitako zay olana amin'izany ary za dia mba miresaka amin'ny antokony fanjakana zany amin'izao fotoana zao na ny gouvernement aza ampidiritsika kizo amin'izany ny filoham-pirenena hoe lalàna efa mipetraka eo dia hoterentsika izy tsy hametra-pialana indray arak'ilay lalàna io fa ho sahirana amin'izany ho itsika fanjakana ireo satria betsaka betabe nge izy mpitondra nangalabato teto zay fa lany izy tamin'ny mandat voalohany fa tsy nalany mandat tsony ane ny faharoa ary tena ratsy fiafarana daholo reo le mpitondra fanjakana reo tamin'ny alabato zay nataony dia iainana izany foana ve ny iainan'ity firenentsika ty isaky ny fifidianana dia alabato foana ny mahalany olona anankiray za dia efa manafatra ny mpanaradiana rehetrarehetra raha misy fantotro na heniko hoe mangalabato zany ny mpanaradiana hoe angalabato a dia tsy miaraka amiko mihitsy zany ary za dia tsy anaiky an'izany mihitsy fa rehefa tsy lany a dia avelo tsy ho lany any fa tsy halatra no alany eo amin'ny fitondrana inona ny mampitondra fivavahana na raha mbola halatra no mbola alany anao amin'ny fitondrana tsy dia vao mainka aloha zany mahazo an'ity firenena ty inona ny mahasamihafa anampinao politika zay nangalabato hatramin'izay nefa mbola alabato koa nataoko za dia tsy anaiky an'izany mihitsy mipiaraka amiko raha hoe angalabato na tonga afako ho anao hoe ilaina ny fanovana lalam-panorenana fantatry ny vahoaka ihany koa hoe inona ny vokatra zay a fiatreretana ikitiana lalam-panorenan'izay eritaona mialohan'ny zany hoe ahitsikelo zay atao paster teo fa le momban'le hoe miala le filoha edi-polo andro alohan'ny hoe raha ohatra izy tahilatsaka efa nisy zay tamin'ny 3e république tamin'ny atsony constitution nataony Jafy Albert ny zava-misy matsy tamin'izany dia hoe zay olona mpitondrana dia tsy maintsy ampiasa ilay filazainy olona prérogative de puissance publique dia mba hitovy leta ka tsy fantatro hoe asana le premier ministre hoe mahita tantara politika hoe tsy mbola fantavy fa efa nisy an'izany dia izy ozy dia hoe tsisy an'izany eran-tany ke marina fa hoe mety tsy miala le filoha fa tsy mandray andraikitra izy tsy miditra anatina ataontsika hoe campagne électorale le filoha amin'le fifidiana fa raha tahilatsaka izy dia amin'ny tena manokana izy milatsaka fa zany hoe tsy manao hoe terrible ihany le filoha fa eto amintsika dia hoe sahirana satria misy crise politique tena misy eto le crise politique ma crise politique azy a dia misy eladelany ile ataontsika hoe élite sy le vahoaka iladela go jamais zay nge dalana ry Donald Trump le élite
tsy amin'ny anatiny ataontsika hoe réalité tsony nefa le vahoaka tsy mijaly inflation tsy mananasa etsetra etsetra dia ohatr'izay koa le tsika leto zany le élite zay ataoko hoe fausse élite satria le mpitondra dia malaza mikolikoly malaza hoe cupide tia vola dia tsy mintsony le vahoaka hoe royade ve mbola rapitso afaka ampandrofo any Madagasikara royade ve ataontsika hoe mbola hiasa ho an'ny ataontsika hoe bien commun ho an'ny rehetrarehetra zay no zava-misy eto dia misy elanelana zany satria misy ady raha ataontsika ty tanindrazana io da mpitondra fivavahana tsy hoe ahoana mba hanajana ataontsika hoe fitsarana tena maleo tena ahoana hanajana ny démocratie ahoana hanajana ny zava-hoe mba hisiny ampitoviana leta fampiakarana ataontsika hoe fiaripena ny vahoaka malagasy zao am'izao fotoana zao tsisy matoky le ataontsika hoe le mpitondra rehefa miteny mpitondra ny isan'andro mba jero tsara rehefa hitanizy zany fa tafiditra anaty kizo hoe maka décision ohatran'izany le resantsika le hoe ho avo ny misiryana ho avy eto sompinena za zao fantatro fa tena nisy tokoa zany ataontsika hoe atongavany mpitsopona laha zay ho ane re mpitondra ina ny fanarahana tamin'ny Erdogan amin'le 90 millions de dollars tamin'izy tonga teto tsisy mangarahara am'izay nefa dia fantatra fa resaka fisompinena no nalehany teto faharoa le Turkish Airlines hoe inona no ambadiky le Turkish Airlines makaty tena hoe open sky ve hoe ampidina ny vidiny ataontsika hoe saradalana makaty a Madagasikara komaina raha nery Madagasikara nao marana tsara hoe manao zavatra ohatr'ohatr' zany dia eo tany hoe kity anao zao zany zao dia hoe vita zao se dia hoe manao démenti le fanjakana tsisy mitsolo le atao fanjakana manao démenti le hoe nalefa tany napitsoahana teto ve raha matoko lodina tamin'izany dia misy milatsy nefa ne lasa ihany dia ahoana moa zany natokisan'ny olona amin'le fanjakana ahoana natokisan'ny olona hoe misy trafika na bois de rose misy kolikoly avoleta anoana miresaka dahalo ty tsisy ary dia zay nataoko hoe ilaina mihitsy olona mandray andraikitra ilaina fanovany ty fireneny ty ary ilaina koa hoe kolotsaina tena ho gasy kristianina zany koa tsy manara zany kolotsaina gasy kristianina no tokony entina anay zany mahitondrana le vahoaka malagasy satria le vahoaka malagasy hoy zany mikosofahana le isan'andro ianao dia tsy maintsy mare zao atsangatsy amanoro zao ary le mpitondra dia hita mihitsy zany fa tsy maharatsony zay hoe inona no mahatsara nyty Madagasikara ity fa faloha hiata votare aloha hoe tanisa vola ty misy vola nzay ty tonga atao dia mampitsosa any Madagasikara teny pasteur Mayol teo hoe tsy manana teo amin'ny fitondrana vao namorona ny toko teo vao namorona ahoana ny hitondrana ny firenena ny akamaroany ny mpitondra ny fandimby teto amintsika zany hoe tsy mitovy amin'izay ve zany hoe efa vonona ve ny avy amin'ny antoko GFFM ny makasika an'izay hoe manana paikady ve manana ny politika rehetrarehetra sa hoe atao andrakandra mahazo antoka an'izay hoe tsy andrakandramana ohatra ny teo alohantsony ve ny fomba fitantanana ny firenena mahasamihafa anay sy ny mpanao politika tonga amin'ny fitondrana mantsy dia ity za efa tany amin'ny taona 2000 nefa nahazo an'ilay fanambarana dia efa nanomboka tany zany dia efa niomana dia efa misy ny programmany anay zany projet de société efa nomanina efa napetraka hatramin'izay dia ny zavatra lohatenina amin'ny programme io dia hoe inona ny urgence amin'ny vahoaka inona ny priorité raha ianao tonga amin'ny fanjakana zany zay zany tsy maintsy efa nyfantarinao daholo hoe inona ny zavatra maika amin'ny vahoaka inona ny zavatra tsy maintsy ho atao amin'ny vahoaka zany dia efa manana an'izay programme zay tsisy antony zay tokony hoe andeha irotsahana ho fidiana zany eny
raha mindray Franck Marson ataoko hoe mpanao politique sy mpanao gazety ianao nefa ianao tsy niomana nefa ianao tsy manana projet de société tsy manana programme dia lasa mametaka vahoaka fotsiny fa tsy maintsy mijery an'izay ianao inona ny urgence inona ny priorité amin'reto vahoaka malagasy ireto dia za mahita ny hoe ny tsy nahafatsika nandroso hatramin'izay le rafitra mihitsy aloha zany mila amboarina mba hahafahana mampandroso an'le firenena satria io rafitra atsika io mihitsy ny manjakany ty kolokolo sy ny fanondroanana rem-pirenena tsokosoko ity sy ny insécurité miely eran'ity firenentsika malagasy ity dia jerevanao am'izay rehefa avy eo hoe inona ny maika mivoaka malagasy ny maika mivoaka malagasy nge zao dia zao hoe ny hoaniny maraina toandro arivo fa misy olona tsy mihinan-kanina intelo isan'andro zany am'izao fotoana izao raha ny fahoriana sy ny fitarainana ao anatin'izany ny maika mivoaka malagasy koa zao dia ny fampidirana ny mpianatra ary dia mampitondra fivavahana anay dia tena mitaraina ny olona isan'andro san'andro tonga ao milatra vahoaka be meo droit d'inscription ny ampidirana mpianatra ary le droit d'inscription tsy mba hoe miena isa-taona fa vao maika mitombo isa-taona nefa ny rehefa jerevana hoe makaiza moa le droit d'inscription tsy maintsy alohan'ny mpianatra io nefa dia io dia sakana tsy hahafahan'le mpianatra mianatra zany le zaza malagasy mbola maika amin'ny malagasy koa zao dia ity fahasalamana ity satria dia anjakany kolokolo tsisy oatra zany amin'ny fahasalamana ary rehefa tsy hanao koa le mitondra marary zany rehefa tsy hanao kolokolo koa dia lasa izy ny victime satria avelan'ny mpitsabo le marary dia voatery zany le tompony marary tsy maintsy mba manolotolotra mba hikarakarana hainga anazy indray satria misy zany marary zany hoe misy vola loha amin'ny hôpitaly tsy didina io na ho faty eo raha tsy voaloha ny vola nefa le olona fa sahirana mahantra io zany zao maika mivoaka malagasy dia ninona koa manaraka an'izay ity fandrimpahalemana ty tena fahoriana sy fijaliana ny voaka malagasy indrindrandrindra ny ambany voatra rehetrarehetra any satria dia tena sahirana na ny mpitandro filaminana azy satria nahoana ny mpitandro filaminana koa na dia teanao ny asany ary tsy ampy ny fitaovana ampelantanany matanjaka kokoa noho ny mpitandro filaminana ny dahalo manafika anazy matanjaka kokoa dia zany koa zavatra maika tokony hojerevana indrindra ity resaka fananatany ity fa dia fahoriany malagasy mihitsy amin'izao fotoana zao ity fananatany ity satria gasy efa 4 taona no ny fandova tao izy mianakavy tompony io tany io satria tsy mba nanany eritreritra ny ray aman-dreny teo aloha na ny taranaka tateoriana nanao taratasy mba ara-dalàna n'io tany io vetivety eo misy olona tompony tonga makakeriny n'le tany mavita taratasy tonga avy any ary dia na dia miady any amin'ny fitsarana aza le vahoaka madinika zany dia resy foana any amin'ny fitsarana dia ranomasy sy fahoriana dia lasa ny mpanambola na vahiny na ny gasy mpanambola eto toerana ny tany reo vahoaka madinika reo za dia hijery manokana mihitsy amin'io zavatra io inona no amahanany io nantaninao tsy efa mamaly azy any ve zany fantaniko tany aloha ihany koa tsy mbola nyvalinao dia averiko hoe sasan'angy roa samihafa ny fitondrana fiangonana sy ny fitondrana fanjakana manahoana ny conception any amin'izay izaho aiza le hoe antsona hoe laïcité de l'état sa hivadika apocalypsie daholo ve ny olona rehefa tonga amin'ny fitondrana pasteur Mayol sy ny fihinanana kisoa sy ny ohatran'izany mbola misy miteny azy hoe tsy dia olain'ny pasteur Mayol ndray zany fafolo-karena ny olona rehetrarehetra rehefa tonga amin'ny fitondrana izy dia izy ny ana-karena indray mile mpahafolo-karena vazivazy fotsiny mony fa za koa mahazovazo koa ny olona miteny an'izany hoe misy koa ny fianakaviana mba fantatra teo amin'ny fitondrana fa ndimidimby hatramin'izay tena manentana ny namana sy ny fianakaviana rehetrarehetra hoe fadio ny ameraka amin'ny pasteur Mayol leo fa itsika zatra nihinana 90 isanjato ty amin'ny volam-panjakana sy ny rem-pirenena dia ho tereny Mayol indray rehefa avy eo tsy maintsy apahafolo no hoaninao dia mahandrito tsika mpanao politika satria io Mayol io nefa nasian'Andriamanitra tamin'izay fafolo-karena tany ko ianao mpanao politika indray ve ny apahafolo indray no hoaninao rehefa tonga eto nefa anao zatra mihinana 90 ity tsy mety zany ka ianao miteny hoe ahoana ny fiperakinareo fitondrana venao dia ataonao apocalypsie daholo ve ny olona rehetrarehetra ahoana ny laïcité de l'état za aloha voalohany indrindra dia zao tsy mbola nisy aloha filoham-pirenena nanao an'izany eran-tany hoe katolika izy dia nitereny ny olona hivadika katolika na protestant izy dia nitereny ny olona hivadika protestant fa raha za manao an'izany dia na dia nareo mianadamianaka na itsika atao tokantrano ato ve dia anaiky an'izany
hoe de za zao filoham-pirenena de mivadiky apokalypsy daholo nareo tsy 48 heures ianao de mionganao raha izany no ataonao fa ny mission nandran'Andriamanitra anahy tsy hanovan'ny olona ho apokalypsy ho any amin'ny fiangonako fa anafaka an'izao fahoriana sy fahantrahana izao na makasitraka le olona na tsy makasitraka na fahavalin'le olona na namany de ny amonjy andreo malagasy ireo misy azy samy laza koa hoe amin'ny mapasteranao ve de tandrematsika fa raha io nao ho foanana io ny fomban-draza antsika malagasy rehetra di itsika mianaketo telo mianadana itsika miana totokantrano eto ve de izy any anaken'izany hoe ho foananao ny fomban-drazany gasy inona ny magasy ny gasy tsy ny fomban-drazany sinoa zao na de mandroso takany inona ny firenena sinoana ny japonais ary dia tsy foanana zany ny fomban-drazany fa tazoniny eo ahoana moa namoanako ny fomban-drazako za gasy ny fehiviko betsileo avy eo lalangina taranaky prince ramaharo sy prince rakajy ny raiko avy any vohipeny taranaky ny mpanjaka avy tao vohipeny tao manana ny fomban-drazana mihitsy zay gasy ka ahoana no za rehefa tonga amin'ny filoham-pirenena no avadiko apokalypsy daholo ny olona no foanako ny fomban-drazana tonga mitenenao hoe ny foanana zany ny henakisoa de tiana ny henakisoa tsony zany ny olona tsy zany mihitsy ny mission nandrahana anahy hoe foany ny henakisoa foany ny toka foany ny tsigara fa tsy mety amin'ny fivavahana tsy zay fa amonjy ny malagasy nyity fahoriana ty de la laïcité nanotanino hoe ahoana le laïcité atao amin'ny lalam-pandroena io laïcité io zany mazava ho azy raha mbola io lalam-pandroenana io ny eo de tsy maintsy mametra pelana mapasterana tsy hitondra fivavahana intsony fa hitondra ny firenena indray de amin'ny mapasterana indray za tsy anao takan'ny mpitondra fanjakana filoham-pirenena zay nisy hatramin'izay satria hoe pastera no filoham-pirenena satria ny lalàna mbola laïka anao anatin'ny lalam-pandroenana de ao am-piangonana zany de mivavaka tsotra ohatra ny olona rehetrarehetra rehefa ao am-piangonana ahoana nafana miantoka an'izay laïcité de l'état zay eto Madagasikara raha ny zava-misy iainana amin'izao fotoan'izao karaha zay izy efa anaty constitution le laïcité fa le voazy de hoe le mpitondra mihitsy no tsy malaza le constitution tiako lazaina amin'izay de ny hoe aiza ve hoe tamin'ny andro Marc Ravalomanana izy de vice président de Septembre tsy nety niala tamin'torana izy de ampifangarony le février de Septembre amin'ny resaka politika ny zavatra faharoa de ny hoe eo amin'izay laïcité de l'état zay ady ohatra nyto makany amin'izany zay ty fitondrany ty hoe mamonjy any karamalaza mamonjy any ataontsika hoe de tobily atao ny zareo pastera atsy makatsy amin'ny fety katolika makareo fa tena zavatra tena tsy azo atao ary tsy misy eran-tany mpitondra politika mpitondra firenena hoe miakatra pilipitra na hoe maka fitenehana ary hoe cérémonie de religieuse reny célébration hoe fa mpiangona tsararetrarehetra ihany za aloha tsy mahalala zany hoe général de Gaulle François Mitterrand zany reto mpitondra reto hoe lasa izy makare pilipitra de eo izy no hoe nareo azam-pedina kristiane anareo mpanao politika zay le laïcité de l'état zay fifangaron-javatra zay ke nataoko hatramy voalohany hoe sovalin'le mpitondra mpanao politika mpitondra fivavahana satria nahoana satria le atoko politika tsy mana le envergure le ataontsika hoe atoko le mpitondra fivavahana ohatra zao figurana katolika figurana protestant raha tena mahita angeny hoe raha Madagasikara tsy fantatro zao atao amin'ny apokalypsy fa misy olona ray mpivavaka isaky ny fokotady zany hoe afaka manentana ny vahoaka le olona hoe amin'ny fividiana manaraka de atao zany tsy maintsy misy fegorona ray anatin'le fokotany misy fegorona roa na telo jesosy mamonjy ohatr'izay de atao zany zay akana ny folon'le mpitondra fivavahana de any manao ataontsika hoe propagande deray le mpitondra amin'izao fotoana zao zay de hoe tsy maintsy elana satria le olona zay mahavitao mahafeha zay de izy ny rapitso fatavazo vaty be ity satria le olona rehefa manaontsika kajikajy politika de firy moa nisy any katolika eto firy moa nisy any protestant eto firy moa nisy any apokalypsy eto firy moa nisy any jesosy mamonjy eto de amin'iny izy manao an'izay propagande fa tsy le antoko zay misy azy no ataontsika hoe asainy
manao propagande ho azy fa an'izay le izy dia fangaro foana le ataontsika le hoe fitsabaha le politika fivavahana dia misy koa atao misy ihany koa fitsabaha fivavahana amin'le politika izy satria rehefa hita mpitondra fivavahana aho a fa tsy mandray andraikitra le mpitondra dia izy no mitedy jerena ataony évêque re jerena ataony Mikael Lutera mitedy ataontsika hoe any amin'ny hoe zao tsy mampita anety firenena na ianao fa pasteur ake manao zany koa eto hoe zao tsy mampita anizy satria taraina le vahoaka izy any taraina le mpitondra fivavahana. Efa maro tokoa rao manao propagande mialony fotoana any am-piangonana fanokanana zava-bita sy ny sisa amin'izao fotoan'izao tsy tokony ho voafaritra anatina lalàna mifeny fifidianana ve izay pré-campagne izay amin'ny maha candidat-nao? Efa nresaka an'io zay tao amin'ny télévision ravavy anankiray tam'tondresaka niaraka tamin'ny CNI dia na le lalàna momba ny lalam-pifidianana anie hatramin'izao mbola tsy mivoaka mbola tsy avoaka amin'ny gouvernement ny fandaninana azy dia dikan'izay zany mbola zay manana tombony rehetrarehetra araka ny tenenin'ny ray aman-dreny Franck Marchand tao dia efa manao ny azy miloha ary mitetin'le fiangonana zany mba hitomana ny olona ary ny raha amin'izy ireny ary dia ty fiangonana no andanan'le mpanao politika nefany le lalam-pandrenana laïque le fanjakana zany dia le mpitondra fandimy teto amintsika zany mpandika lalam-panorenana momba n'io laïcité io daholo satria nahoana eny amin'ny lampa-panjakana eny avoloha mihitsy angino nanaovana fotoam-pivavahana rehefa 26 juin rehefa fifaparabana voalohan'ny taona ireny fitamindatsy park-ravalabara zay fatrany le izy no nisy nefa le lalàna tsy niova le laïcité de l'état dia za zany manao vazovazo tamin'le mpitondra fanjakana zany hoe raha zanareo ovana le laïcité de l'état io fa ilaina tokoa nisina fitaom-pivavahana amin'ny raha-panjakana rehetrarehetra mba hanarenana an'le firenena mba momba ny fitaren'Andriamanitra fa raha ny lalam-panorenana amintsika amin'izao tsy mamaly en'izany ka mandika lalam-panorenana ianareo fa za manao fitaom-pivavahana ty ianareo ty hoe ianao ve pasteur ozy izy dia mandrarany olona tsy hanao fitaom-pivavahana ty aty amin'ny lampa-panjakana hoa no tsy mety satria zay ny takiany lalàna raha ny lalam-panorenana misy atsika eto fa roatra nareo ty hanao fitaom-pivavahana ty amin'ny lampa-panjakana dia amboary io laïcité de l'état io hoe azo atao ihany manao fitaom-pivavahana ty amin'ny lampa-panjakana izany fa le lalàna misy eto amintsika mihitsy no tsy voatra zany kanefany ny magaka dia ty rehefa tsy voatra io mandeha daholo ny mpanao politika moa indrindrandrindra zay manana tompony eo amin'ny fiangonana dia araka izay tenenin'ny ray aman-dreny to zay hoe lasa makato amin'ny fiangonana ato dia makato amin'ny fiangonana ato satria ny fiangonana manana olona daholo mifaritra tsirairay avy ary izay ho na tonga ananapa-kevitra rehefa tonga ny antso hoe aloha andray andraikitra mihitsy ny fiangonana andray andraikitra ny fiangonana satria raha io lalàna io zao dia tsy mety koa hoe ny FFKM no andeha andamina ny raha-pirenena hanao fampihavanana ny mpanao politika eto amintsika satria tsy lalam-pandroenana antsika le andininy voalohany ao dia mametraka tsara hoe ny fiangonana tsy mahazo miditra amin'ny raha-pirenena ary ny mpitondra fanjakana tsy mahazo miditra amin'ny raha-piangonana nefany lasa mifamadika amin'izay daholo zao satria voatery mandray andraikitra koa le fiangonana satria ny vahoaka miteny hoe ianareo mpitondra fivavahana reto ve dia tsy andray andraikitra amin'ity firenena ty avelanareo potehny mpanao politika foana ve izy ty dia nareo ve tsy andray andraikitra dia voatery na ny FFKM miteny daholo ny zavatra tsy mety eto amin'le firenena miteny ny mpitondra fivavahana dia io zao mpitondra fivavahana andray andraikitra teto amintsika io miteny ianao teo hoe fivavahana sy ny politika zany ange tokony tsy hiaraka ary be da be koa ny olona sasany miteny an'izany mpanao politika indrindrandrindra hoe tsy tokony hitsabahan'ny mpitondra fivavahana ny raha politika fa anjara mpanao politika zany fa ianareo politika zany anie dia ny mangalatra manao kolokolo manao fanotokodonana sisisa ka ianareo mpitondra fivavahana zany andeha aloto amin'izany anareo tokony tsy hanao politika dia za zany napetrako tsara hoe amiko zany tena tsy mitombona ary diso de diso zany fa io tsy fandraisan'ny fiangonana sy mitondra fivavahana andraikitra amin'ny firenena io ny lalaovan'ny mpanao politika ty firenena ty politika ny mpanao politika dia ty mangalatra fa politika ny fiangonana izy ny baiboly aza mangalatra ka raha ianao mpitondra fivavahana sy fiangonana ve no hitondra firenena dia mbola angalatra dia ho aizy ty firenentsika ty politika ny mpanao politika valifaty politika io anaovana fampihavanana amin'izao fotoana izao io
fa ny baiboly tsy valifaty politika zany a mivavao ny fahavalinao aza mamaly ratsina amin'izy ana amin'izy omehoanina ny fahavalinao zany ny politika ny fiangonana politika ny mpanao politika mangorokarena arak'izay tratra satria 5 taona ny mandat ipetrahany eto a minana arak'izay tratra ka raha sendra miala eto mba afaka mivelona maritraritra ianao mandra-piverinao indray iverenana inanana indray zay ny politika ny mpanao politika fanoneny fiangonana raha manana akanjo roa ianao omeo ny ray ho an'ny mantra raha misy mangataka aminao tazoniny ianao ny ray politika ny mpanao politika kolikoly généralisé ozy izy tsika fa tsisy intsony am'izao fotoana zao zay tsy manao kolikoly indray ngeny lasa victime zay tsy anao indray fa ny eo baiboly iny ny politika ny baiboly tsy manao kolikoly ary tsy andray kolikoly na amin'izy na amin'izy ianao dia satria zany ny fiangonana sy ny mpitondra fivavahana tsy andray andraikitra dia politika ny mpanao politika nge manjaka eto amin'ny firenena dia zao ny efa rahantsika am'izao fotoana zao amaranako ny teny kely angamba am'izay dia zao efa nisy ane pasteur nandray andraikitra koa teto amin'ny firenentsika pasteur ny fiangonan-dehibe a Rajakopa Daniel efitsika io mifandrotsaka pasteur andrian-janoary Jules pasteur fiangonana Zandra nindrotsaka koa fa inona ny zavatra nisy tsy mety amin'ilay malagasy hoe fe mpitondra fivavahana nitondra firenena fa migasy ny safidy mpanao politika ihany dia zao tsika satria politika ny mpanao politika ihany tsy maintsy mbola ampiariny ao dia ho gaka ary ve zany isika raha hoe zao ny hafaran'ilay firenena dia zao misy mpitondra fivavahana indray dia asa malagasy ihany misafidy amin'io fa tsy terena ny malagasy fa raha jerevana nge ray mandreny Frank Ramarson raha jerevanao amin'ny baiboly ainao toka ma kristianina anao mba malala amin'ny baiboly any na tsika atao tokantrano ato fa jereva nge tamin'ny andron'i Jesosy nisy barabasy tao mpangalatra sady mpamonoolona ny jiolahy dia nampisafidianina ny jiosy zanak'Israely zay vahoaka an'Andriamanitra tamin'izany hoe iza ny mety aminareo ho atao mpanjaka anareo ity barabasy mpangalatra ty ve sa i Jesosy fihinana nataony zanak'Israely aleo mpangalatra io ihany mety aminay zay tsy mila zany Jesosy zany mandeha dia mandeha fotoana atsika hitodika kely ato amin'ny Andriamatora Marson jerinao any asa comité interministériel amin'ny famolavolana n'ilay lalam-pifidianana verina kely fotsiny amin'ilay resaka teo le hoe nisy ohatra ratsy ahy kosa nge tamin'ny ray soa arivo a le hoe sabary fitondra fivavahana tamin'ilay tatsika eo raha politika izy raha mpanjakana azonao tsara tsaina angamba fa taloha rehefa ohatra misy ministra vaovao vao miditra ao anatina ministère dia misy le atao zareo le fifoazana mandroaka devoly zavatra hoe amin'izay zany dia hoe le olona teo taloha hoe zany devoly zay zavatra zay dia mampiady zavatra hitako hoe zavatra fomba any am-piangonana entina ty amin'ny administration la mpampanjakana na any amin'ireny institution reny zavatra zay mantsy ny tiako alazay ary momba ny hoe kolokoloko fitondra fivavahana hitanao ny Vatican reny ataontsika hoe procès be da be le hoe misy manodikotovola any amin'ny cardinaly any na any am'le hoe na misy hoe pédophilie azy fa zany akory zany hoe tsy atao safy be masina koa zany fitondra fivavahana rehetra fa misy ahy kosa lesoko amin'le izy fa tiako lazaina fotsiny dia le hoe le fandraisana ndraikitra ntsony le me resaka ianao maky tao hoe nisy na toerana ambony tao zao tamin'ny androny tomboka laratsy mandrava dia nisy a pasteur Zacharias ministre arabay tomboka la fety Michel tomboka la Andriamanjato zany hoe nefa zany olo zany sangany teo amin'ny fanaovana politika teto Madagasikara zany hoe tsy nampifangaro an'le hoe fivavahana sy politika zay tiako lazaina amin'le laïcité zay momba an'le comité interministériel aloha izy ianao namolavola ny rijateny amin'ny fanavaozana ny lalam-pifidianana ahoana fijerinao an'iny le comité interministériel maty azo azy mavoantsika rehefa manao lalàna le comité interministériel zao hoe na hoe nalaina tany amin'ny vahoaka dia alay fanjakana an'izay zany a le fanovana an'le lalam-pifidianana dia mety le nalaina fakakevitra tany amin'le tany potony mipotra remy conseil des ministres fa hevitra hafa mihitsy dia lazaina fa hoe fa nalaina ny hevitra vahoaka zavatra ohatra ray fotsiny nataoko momba an'izay momba le code de la communication hafa mihitsy a nydinina tany Tsirabe mandalo conseil de gouvernement miova mandalo conseil des ministres miova tonga ny any atemera pirene zavatra hafa dia io ny farana aty tsy vita
dia nefa zay ndreto da vao minisitra ampiarana amin'izao fotoana izao anaketsana le totrika mpanao gazety zany hoe tiako lazaina aminao zany dia hoe tsy mahapototra le comité interministériel satria zany fanjakana anay zany no tady hoe amariparitra le lalàna sy ibaiko an'le seny zay zavatra misy amin'izao fotoana izao ary ataoko hoe prélude ozy ny frantsay fangalaram-bato zany ary tsy magaga raha ohatra le prime ministre tsy alo mihitsy tafalo mihitsy par rapport tonga 50 satria efa izy no asaina mamolavola zany mialatsiny amitenanao zany paster anao candidat mamolavola am'le hoe ahoana no azotsika ty raha ty ho an'ny HVM premier tour de vita. Ny hevitry pasteur Maiola indray makasika an'izay lalàna amin'ny fifidianana ho avozany zay. Le izy zany iny lalam-pifidianana io zay le mpitondra foana ho zany rehefa mifanjakana zany dia manana an'izay paipaika zay foana izy mba hipetrahana elo amin'le fitondrana anankiray ary afahana mangala-batoko satria eo ampelantanana n'le fahefana ka le lalam-pifidianana zany tokony ho avoaka malaky io lalam-pifidianana io kanefany tokony mba iarahan-dretraretra manaiky le izy fa tsy ohatran'le code de communication tenen'ny Franck Romarson teo hoe afa ny fanarahana taty dia niova ty mivoaka avy any am'izay tsy le zavatra ny fanarahana intsony no mivoaka avy any dia zavatra hafa misy ka za aloha raha mpitondra ho a dia efa makalesona amin'ny zavatra efa ataon'ny mpitondra amin'izao fotoana zao mba tsy ho ratsy fiafarana eo amin'ny fitondrana eo koa ary mety ho mafimafy angamba raha za paster ty no hoe mbola zavatra efa tsy mety efa nalony vahoaka tany aloha tany mbola ho averinao rehefa tonga eo na io lalàny communication iny e tsy hitako zao zay tsy amailana ny radio na ny télévision ieleran'ny Madagasikara tsy raha rehafa zay manana fahefana entina manao azy tokony ho avela zany satria zay le fahafahana zany fa tsy ho fehezin'ny fanjakana foana le télévision pirenena zay zao ne za zao candidat nanao fanambarana fa tsy mbola nisy fanambarana ny kasika zay fanambarana nataoko zay tao amin'ny télévision nationale malagasy ary nazary tsy tafiditra anatin'le télévision malagasy taorenany ny fanambarana iny satria je ministre serasera hoe zay olona ataontsika hoe tsikera ny fanjakana dia tsy mahazo miakatra eto plateau télévision sy radio zay zany isan'izay ary faharoa dia le ministre zay manao polisy an'le ataontsika hoe le aina-manjery na dia privé azy mamelesona hoe izy any mba hanambarina dia izay zavatra zay nefa verina efapolo taona teo iriny lasa didijadina tena tiany fanjakana teo ary ity zany nge am'le hoe manao tourné le ministre dia ny hoe mise au pas ozy tsika hoe le média rehetra teny kely le jere fotsiny zao le resaka momba le mpitsompona syriane mena lesona le midi Madagasikara lazaina hoe tena tsisy marina raha afaka pitsy jerenao tsara fa bediabeda zavatra tena misy tokoa ka le izy jerenao tsara zavatra hitsaka fa misy zany tsisy le CSA l'école supérieure audiovisuelle miasa ministre ihany le be CSA kaika tatavinao dia amin'ny ary mody zavatra ataontsika hoe faotana mafaty eto amin'ity firenentsika ity rehefa mavolavola hoe lalàna code de la communication dia mody antsoina vazaha expert fa ny vila zay tsy malala zay ambony tany fa dia hoe izy no manao le lalàna hoe manjavitra le lalàna dia rehefa le vazaha no miteny dia mety ty rehefa miteny tsy mety dia tsy mety ty fa rehefa tonga any amin'ny farany dia iny manova tsikelikely amin'izay eo tapony eo dia reny hitantsika zao tsisy mandeha amin'loha ny fandaharana angambany amin'ity androanyity sady ampiarahana amin'izay koa ny teny farany avy aminareo vahinina saina inona ny vahaolana anatsarana ny farim-piainany vahoaka malagasy ny fifidianana ho atrehana ary ny fitantanan-draram-panjakana amin'ny ankapobeny atombokontsika eto amin'ny pasteur Maiola ny zaraikorona ngamba le hevitra zany ny anankiray mindray hoe fandraisana mivantana amin'ny vahoaka dia milafy ny resaka ty le fifandraisana na communication ty tiako resahana malaky zany
ny zavatra tatavy mivahoaka amin'izao fotoana zao zany de hoe inona ny maiky aminy maiky amin'ny vahoaka zany de ity sakafo hohaniny ny fianaran-janany ny fahasalamany ny fandriam-pahalemana fadimy ty resaka fananana tany ity jaly ny vahoaka amin'ity fangoronana tany ny vahoaka madinika ity io zany raha za tonga amin'ny fotoana de lahara-pahamehana mihitsy io maika indrindra tsy fotodrafitrasa mihitsy aloha zao no hitako hoe maika amin'ny vahoaka satria raha anao trano be nge za na hôpitaly io na anao lalana de ny vahoaka mandalo amin'iny lalana iny nge nona foany trano be administration mitsangana ty seria fa ny olona miditra ao tsy manana volony izy hitsabon'ny zanany na ny marary eo aminy zany zao ny hitako hoe maika zany de tokony me fahafana malalaka ny olona satria io koa ny raha ito amin'ny firenena te misy atsika amin'ny fahafana manao hevitra na midina an-dalambe raha za mpitondra de zao no ataoko avelako ny olona ilahatra idina an-dalambe mangataka lalana amin'ny commune ihany no zavatra ataony de any amin'ny préfet izy no manao fanambarana ny fahazahoan'ny alalana de ny préfet ny mpitondra fanjakana zany mandefa mpitandro filaminana iaro ny vahoaka milahatra de tsy maninona mihitsy na jiro mena ary natao hoe ny loha hitarika an'io mpitarika io rehefa fatry hoe eto izy mainga de mifarany de eo nanao fanambarana de avela ny olona amoaka hevitra de ny fanjakana mandefa solotenao miaino ny zavatra hitarainan'ireo vahoaka ireo ka ny ataon'ny mpitandro filaminana zay miaro an'io mpilahatra io de zay olona miopefy na mitady animba fananan'olona na hitady famono no samborony ny mpitandro filaminana fa tsy ny filaharana no ravana de mamoaka hevitra le olona ka raha mamoaka hevitra koa reo olona mitaky reo de tsy manompa ny mpitondra fanjakana na manevaiva na manevateva mpitondra fanjakana ihany koa fa de milaza hoe tia ny takinay amin'ity zavatra takinay ity de meno mitondra fanjakana de mamahaniny anatin'ny fotoana malaky de malaky izany ny mpitondra fanjakana de am'izay fotoana zay io ady hevitra atao io de atao radio télévisé ho hitan'ny olona rehetrarehetra ny ady hevitra atao ataoko hoe faran'izay tsotra kely ataoko fohifohy ny ohatra hoe raha mitaky ny mpiasa-panjakana hoe ataovy 5 millions ohatra ny karahaman'ny mpiasa sy migety Madagasikara fa tsy manana fahefana mividy mihitsy ny malagasy fa me mahantra de mpitondra fanjakana raha za mpitondra fanjakana de zao no ataoko voaray ary ny fitakinareo ajanona le filarana aseva makaty ny solotenanareo hiady hevitra amin'ny fanjakana de atao radio sy télévision mivantana ny ady hevitra eto enona ka raha voavato koa le izy de manendreny reo olona anankiray avy aminareo mitokona io ho atao ministra anatanteraka azy de mivaly ny itahitam-bahoaka am'izay fotoana zay de zany ny hitako hoe maika atao amin'ity firenentsika ty raha fitiniko ny zavatra zay ndresana teo zany iny ara de ny farany avy atao amin'ny zavatra ray voalohany kezabe aloha de hoe atsaro ty filazana rehefa midina an-dalambe rehefa manao kevitra de atoka-panjakana lasa psychose le izy am'le olona hoe tsy avelanao itedy tsy avela hoe ilahatra tsy avela hoe anao fivirina akalamanjana ny olona satria ady velany ara jere fotsiny zay monsieur Macron vo tonga rovolana de fa lahatra an-dalambe tsisy milaza hoe zaro CGT na zaro antoko de hoe atoka-panjakana raha izay atsara koa ty ataontsika hoe ho président kisendrasendra no apetraky eo zay mavao antsika mako zao le olona mila olona mahana vision efa mahana programme matipaiky projet de société hoe reto avy projet à 60 points ohatra de iny projet iny no rahalady ianao satria nahazo fitokisany vaoaka auction populaire de iny nataonao ataontsika avadika eo lalàna ataonao programme fa tsy manao zavatra hafa ohatran'izao ty zao lany izy a hoe délestage am'izao de vita nefa ny avy ao rotaona sy tapany ateorina mamoaka an'le PND zay tsy niarana tamin'ny vahoaka le PND de manaoka an'le PMO de mifanaraka amin'ny bailleur de fonds conférence des bailleurs zay tsisy tohina de tsy misy mihitsy zany hifandraisana le ataontsika hoe fampanantena atao filoha tamin'le vahoaka ary tena diso tanteraka fijery am'le hoe président tonga kisendrasendra tsy manan'olona akory hoe hitondra fanjakana fa eo ihany miodikodina raha mijery zao nareo hoe fanaovana gouvernemanta
dia eo ihany no averinareo any zany to hita raha hoe zany ny sakany malagasy am'izao fotoana zao tia ataoko hoe ok'izay ny olona hoe tsy hoe tonga fitondrana dia manao foana manangy entenen'le hitantsika atao amin'ny tely ito le tely atoko ememe mba hoe tena hoe manao tokony atsahatra amin'ny 2018 le ty fitondrany ty fa vao mainka miletika vahoaka ary tsy socialbanka zany eto ary teneny paster atao fa tsy tady saika intsony le izy fa zay aloha ny zavatra hitako amin'izao fotoana zao mampiala an'ity hoe mila olona mana vision mana programme ary de zao de efa fantatsy ny vahoaka tsy hoe vona propagande zany hoe za zany le ataon'le atoko ty atao anatin'ity fa tsisy olona tsy milaza izy hoe zao raha zako candidat zay mako propagande fa zao zany fijerinay azy amin'izao voantsika amin'ity fahantrany ty manapetra ihany ny fotoanantsika eto anatin'ny fandarana isaorana feno ianareo mirala mianaka nanaiky nitondra izay fanehonkevitra izay teto amin'ny fandarana Ankitsimpo tamin'ity andro alina ity isaorana feno ihany koa ianareo any tokantrano izay manaraka trano ny fandarana Ankitsimpo eto amin'ny fahitalavitra ny Kolo ny famerenana ny fandarana dia isaky ny talata amin'ny 2 ratolakandro izy ity ihany koa dia azonao jerena ao amin'ny tranokala TV .kolo.mg izay koa no ametrahana indray ny veloma finaritra amin'ny heriny an'io izao indray anatina ady hevitra amin'ny loha hevitra hafa miaraka amin'ny vahiny hafa veloma tompoko